Salut daholo tsika rehetrarehetra, tonga soa ato anatin'ity tsena be ny fanontaniana ity. Tena tsy nahita anarana atao an'izy amin'ny teny gasy mihitsy aho, fa raha miteny vazaha izy de hoe "Foire aux questions", mba tena tiantsika style gasy kely a. Be dia be ireo fanontaniana efa napetraka ireo efa tamin'ny 2 volana lasa, 1 volana sy tapany lasa zay a. Zay vao nanam-potoana tamin'izany ary mbola tsy tao anatin'ilay hoe fankalazana faherin-taonako mihitsy no nampatonga nananao an'iny fanontaniana ireny, fa tamin'ny hoe feno 10 000 ny abonné-ako tao amin'ny Facebook dia nametraka fanontaniana, de zao le vao valiko aminareo daholo a. Lasa zany tsika maro ireo fanontaniana napetrakareo tao amin'ny Facebook, tao amin'ny compte-ko a. Lasa zao. Abarson Doda sy Anna. Coucou Iantso, inona kay ny cursus nataonao ahafahanao manatontosa ireny clash sy déco ataonao ireny de taiza? Sinon j'adore tes créativités polyvalentes et épatantes. Toy izy aho fa mahafinaritra be. Valin'izay a, ny cursus fianarana narabo a, dia nianatra design en décoration a. Dia nanao ihany koa resaka média, ary indrindraindrindra passion. Ireo zany a no ady clé be anankiray a tena hitako hoe mampatonga ny inspiration rehefa manao an'le clash. Ka ianao Iva raha manatoandro, hehe, io ary le hoe noteneniko a fa tsy ela de tonga 10 000, hahahahaha, de ho tonga hatramin'ny 50 000 manaraka indray ary ay ay e ay e, le noteneniko taminareo hoe tamin'ny tonga 10 000 abonné zao tsika zao efa 20 000 abonné ny ao amin'ny Facebook a, de tena hoe le mampisy abonné be dia be moa za, fa tsara foana rehefa mba misimisy manaraka zavatra ataonao. Fanontaniana manaraka, Pinks Aira Anaya: clash kely an'ireny ex copine ny Rams reny akia. Teo amin'ny Ramse tsisy zay nataoko, efa titre borné vao adalana indray, miantso foana, farany rehefa tsisy mandray de mody hoe société en logistique, société en logistique. Azafady, hitady anianina tonga de mahazo teny gasy be, hahahaha, milay ndry, milay koa ndry am'izay filinina ndray efa vita clash izy iny. Miary tiana andria miantasoa: rovina ihany ray vao mba accepte ny antso ny demande? Momba n'ino marina araka izy a? Tena ngamba ny demande koa fa misy omily zay nampatonga hoe nahafinaritra anahy nisy le resaka abonné tao Facebook. Za fotsiny hoe manana page de manana compte a, fa fotsiny hoe ohatrany hoe le compte izy hitako hoe normal kokoa, de miala tsiny be dia be am'ireo zay mandefa demande aty amiko, de tsy afaka mamaly mihitsy. Tsy hoe zany tsy afaka mamaly a, fa zay mampatonga ndray de ataoko statut public daholo ny zavatra rehetrarehetra nataoko tao Facebook, de zany hoe afaka miabonné anao de tonga de ohatrany hoe namako ao automatique, mahita ny actualité ako de mahita raha ohatra hoe misy sendra misy vidéo na zavatra vaovao na voaka. Florence Liana Ramae: menomenina be moa atao anivany de ikotrana izy ela. Lasitsika Florence Liana Ramae Farilas: mba asio clash momba le Facebook reny mpanao commentaire tsy miasa milaza ny mariny reny, ohatra tsara efa hita fa mampime be de mbola commentaire manja be ny eny a, sady niena be izy a, lol, sy ny tsy tiano ny raha ambarany amin'ny alalany statut, ohatra hoe "J'ai pas peur de toi, viens si tu es une femme". Ohatra koa rehefa ohatra hoe poste sary ny zanakao ianao de nahita zao fa sondenda be le zao, de tsy maintsy misy cousine anankiray foana miteny hoe efa faty be kiny zany etondrian mauvaise be ny amin'ny Facebook. Vero Hilary: nzy ve tsy te hanao carrière hoe tena chanteuse mihitsy nzy? Tsinona tsara feo be. Non, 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 non. Haingo Jean Poussin de mamoaka hirandry mihitsy fa tsy cover sy ny sisa, efa haingo Jean Poussin tazomindry hatramin'ny farany. Le haingo Jean Poussin nge tsy za e, andraso aloha ie, efa namoaka hira anankiray amin'ny YouTube ao aty, misy sombiny kely anankiray a. Mijery fitaratra, mijereo ny ho avy mamirapiratra miandranao atraka milo amafiso ny fo velaro ny loatra de mandehana avo. Omeko anareo lien iny hira iny a, tiako mbola mba avoaka ihany izy, mety mba mety halazalaza ihany izy am'izao. Tamin'izaho 16 taona namorona ny hira iny a, dia tanana ny tononkira, dia tamin'izany a nantso zany ny anarako zao aty lasa Iantso Bomatin, fa nanambady Bomatin. Manaraka Lofaby Andriatiary: mahazo ny clash ve? Tairo ary Malagasy Madagasikara: afaka anaovana arrangement ve aloha hoe mba atao trosa le cochon de lait? Fantatro hoe tsy maintsy misy resaka cochon de lait eo eo avy marina zao fety a, fotoanany dokam-barotra izay, dia mandray commande na cochon de lait ho an'ireo événement anareo rehetrarehetra, toy ny mariage, fiançailles sy ny sisa, ary ny fety manaraka izay ho avy io. Placement de produit milay be mihitsy iny, sa ataontsika le atolotry ny Fête Parfaite ho anareo, sy ny Fête Parfaite mpanao cochon de lait, sy ny Fête Parfaite mpanao tsatsio, sy ny Fête Parfaite décoration, sy ny Fête Parfaite gâteau et pâtisserie, sy ny reo zay te afantatra aloha le Fête Parfaite, le orinasanay, le mba le mpikarakara le lanonana ho andreo zay ihany, ny orinasanay io ihany sponsorisé amin'ny vidéo ao. Manaraka Macherio Joes: ndry hoe foka sigara. Hoalanary vola, tuto maquillage. Ay, de niteny koa mantsy tao anatin'le izy hoe afaka manao défi nareo na ohatran'izany a, de tuto maquillage a. Efa nanao an'iny andray andro zay, efa nanao tuto maquillage a, tadidinareo? Salama daholo tsika rehetrarehetra manaraka an'ity tuto beauté ity. Tsika amin'ireto karazana couleur tsika iny masotsika iny a. Afaka maka couleur anankiray izay hitantsika metimety amintsika ihany koa. Ohatra anareo fa estompentsika io a rehefa kelikely eo. Sourcil, satria lasa ohatran'ny tapina be ny volomasotsika. Antenaiko fa nahafinaritra anareo iny tuto antsika iny a. Safidy Rasoa, de njiva tsy bedin'ny vadinao ve hoe ianao mambao ianao mambao an'ireny de gasy sa vazaha ny vadinao? Tohizo fa tsara. Bo Martin ve? Bo Martin mety izy vazaha mihinam-bary. Azy chérie. Da manaraka vao. Tojo Ranay Voarisoa, taxi be koa ve zao afaka asiana clash tsara satria tsy manara-penitra mihitsiny. Reny mihitsy no tena tsara clash reny fotsiny a. Tamin'izay aho saika hoe andeha hamoaka clash momba ny taxi be mihitsy ny tadidy, de nisy bandy kely anankiray zay namoaka, avy eo nisy bandy anankiray zay namoaka. De asa raha fantatrareo koa nisy bandy izy indray mpanao resaka podcast zay koa namoaka, de mandrak'ity ny androany mbola tsy tafavoakako le clash fa miandriandry kely fotoana fa be mpanao be mihitsy ny resaka taxi be, de zay no mbola tsy nanaovako an'le taxi be mandrak'ity ny androany. Ainanoro Rasolo, Kiko, ianao ve efa nifamaly tamin'olona de efa misy fotoana ve tsy zakan'ny vadinao ny zavatra nolazainao? Rasolo, za ve de tena paozin'ny olona mpiady an-tsena be ve za? Za farak'izay olona tena tia fihavanana sy mandalina fihavanana be mihitsy na clasheuse. Efa nisy fotoana ve tsy zakan'ny vadinao ny zavatra nolazainao? Zay mihitsy no mahagaga anahy, ny olona mieritreritra mihitsy hoe ny ramoseko ity olona tena farak'izay tsy ny ramoseko tompoko a, de mbola gaigy noho izaho. Zay no nampetipety ny fiarahanay. Ny ouverture tamin'ny mariage-nay ry Ramprince eo de misy azany mihitsy hoe mahazaka ny hagaigeko. De mandeha taxi be ve hiantso? Raha eny de tsy misy manany ihany ve? Matetika ny manany ihany any amin'ilay hitanareo rehefa ilay mikarakara mariage ireny zay, any foana ny olona no matetika mahafantatra anahy hoe ah iny miantso vao matin, de mazava ho azy fa manany ihany. Kopetsa maitso kely iny indraindray rehefa tena le mandeha mariage iny satria le asesiky ny olona any ny ambin-tsakafo iny tena ny an'iny. Tsy olana intsony ny fitondrana sakafo mody rehefa mamonjy lanonana. Saika lasa gazety fa zaika ampy io dia miandry ny valiny eo. Dia zay ny valiny. Samy mimiche. Coucou, hono an, mba ahoana hoy ny zanakao rehefa mahita anao amin'ireny clash adaladala ireny dia navery ve ny nataonao? Boleka zao vao 3 ans dia mbola tsy dia mahafantatra fa asa re mba hanahoana re iny zanako iny rehefa le dia hoe sendra hitan'le sipa ny adalan'ny rafozany dia efa any aoriana any. Couple ihany tsika an! Mba aiza aloha le demande d'azodami e! Satria mieritreritra be aho fa raha za raha ohatra hoe za mahita ny adalam-babanay tamin'izany mety ho valamena ihany. Mifona ry zanako raha mahita an'ireny fa reny ny adalam-mamanao. Lova Rakoto, mbô asio clash resaka politika, misy atao sujet tsara mihitsy amin'izao. Clos. Ah zalah, resaka politika ity ny zavatra tsy idirako be mihitsy, ny antony an dia tsotra be a. Ny antsika ilay sangisangy mahafinaritra ireny ihany, ny antsika ilay tantine ireny ihany, ny antsika ny kianintsika na ireny tsy hita amin'ny ireny, ireny ihany ny ataontsika. Indraindray ohatra anao izao hoe sendra tafiresaka amin'ny pasitera, ohatr'izany ny fomba firesako amin'ny pasitera amin'ny fiainana andavanandro, na ohatra hoe rehefa hividy hena eny an-tsena ohatra na dia lalao vola ohatr'izao foana dia ohatr'izay izany ny firesako e. Pink Sairy Ainahita. Milay akia, iza hoa ny anaran-dry feno e? Ao e! Ny anarako tena anarako a, Ramanampisoa Hermé Antso Fanantenana. Fa le Beau Martin anaran-dramoseako. Dia tamin'izay vao avy nivady dia navadiko hoe Beau Martin dia mandrak'ity ny androany lasa hiantso Beau Martin fahafantaran'ny olona anahy. Ohatra hoe zao anie ny Lalao Ravalomanana zao tsy fantatra mihitsy hoe iza no tena nom de famille. Dia ohatr'izany koa ny Mialy Rajoelina, Voahangy Rajaonarimampianina, i Michelle Obama. Heritiana Casano, bonjour, ianao ve efa nianatra tao amin'ny Saint Joseph Mahamasina? Ie! Tao amin'ny Saint Joseph tamin'ny seconde. Hay coucou ho an'ireo mpianatra ex ny Saint Jo rehetra rehetra. Grain de beauté, fanontaniana ry Antso, amin'ny firy izany ny caution firy izay ny caution efa voarasarasanareo? Ny cochon de lait io an! Tena tsoriko aminareo an! Io resaka cochon de lait efa tamin'ny andron'i dadabe anay an! Izany hoe 25 taona izao. Mbola mihoatra ny 25 taona, izany hoe ataoko hoe teo amin'ny 30 taona teo izany angamba no nanaovanay ny kirakirainay cochon de lait. Tena mba betsaka ihany ity izay kisoa matinay izay, tena mba sérieux. Tena betsaka. Indrindra indrindra eritrereto fotsiny hoe izay izao rehefa faran'ny taona mahavita mamoaka kisoa kely 100. Andry akaiky io. Dia tsy malahelo nareo amin'ilay kisoa kely maty. Bob neny a! Dia ilay loko mena hoa tena mivoaka tsara mihitsy rehefa eo akaikin'ilay caution e. Mety. Dia hoe ao tsara ny loko menako. Aubergine io, botsiky Behoririka. Nirina Soa Lalaina Razafimandimby, ianao ve tena be taim-bava be mihitsy amin'ny fiainana? Y a pas de caca. Mamiratra Rakotoniaina, Coucou ndry, firy taona ny maman'i Boleta? 25 taona ny maman'i Boleta. Boleta ny anaran'ny zanako. Talenta ny tena anarany fa Boleta ny surnom-ny ho an'ireo izay manontany. Dia comment tu fais pour tout gérer, décoratrice, ta vie de famille et tes clashs en même temps? Izay no mampatonga anah hoe tsy manao zavatra anatina studio na zavatra lavitra fa dia ato an-trano an, dia ato an-trano ihany aho monter an, dia ato an-trano ihany koa aho no miasa dia rehefa mivoaka dia ilay manao contrat izay ihany. Ny fotoana tany Itaosy nanao tournage, fotoana anankiray koa teny Alarobia fa tena tsy tafy. Dia izay no mampatonga anah hoe an-trano, ity tsy studio fa tena eto ny birao-ako an, dia ato aho miasa, dia ireo ny sarim-pianakaviananay. Eva Narivelonirina, Coucou ndry! Tsy fanontaniana akia fa te hiteny fotsiny hoe tiako be le vidéo ana mariage ndry dia tohizo foana akia fa milay be ndry a! Tsanay, merci beaucoup. Ho an'ireo izay tsy naharaka dia ity misy sombiny kely tamin'ilay vidéo ana mariage-ko a. Anao irery ihany e, fa maro be ireo bandy e, ianao no tena favy, mahafantatra ny fahalemeko, mahazaka ireo hagegeko e, fa maro be ny ankizy e, ianao no tena izy, mahatsapa izay ao am-poko, na be aza ireo akamoko e. Fita Carpenter, Coucou, inona amin'ny vatanao no tsy final indrindra? Final, final, vatanao no tsy final indrindra. Fita, tsy fantatro ny dikan'izany fehezantenintsika izany. Sérieux? Mangataka fanampim-panazavana amin'ilay final azafady. Sharon Andria, Bonjour Ndry, efa tonga any ve za afaka mi-inviter an-dry misotro jus? Dia mba afaka hitantarako ny fiainam-pitiavako ve ndry? Mbola tamin'ny vidéo les commentaires. Fialamboly anisan'ny zavatra tena tiako indrindra ny mihaino tantaram-pitiavan'olona. Dia raha ohatra hoe misy aminareo ka te hizara tantaram-pitiavanareo dia antsoy i Antso Beaumartin dia inviteo misotro jus, jus de papaye no arosonareo ao dia tantarao anah daholo ny fiainam-pitiavanareo, ny fiainan-tokantranonareo. Io cousine anay, Ferina Andriana, Antso, rahoviana akia ilay volako tamin'ny mbola kely no averin-dry? Mety e! Nanana cousine anay 12 cinq hatramin'izay nahalehibe anah. Dia io 12 cinq io mandrak'ity nandroany 25 taona taty aoriana mbola tsy voaveriko. Zay zay angamba reto ny fanontaniana afaka valiako amin'ity androany ity fa somary lavalava ihany an. Aza adino manaraka anah ao amin'ny compte-ko a, fa mety amin'ny herinandro ihany koa misy kilalao zay ho ataoko a. Zany hoe efa nanomana misy calendrier. Tsy ho ela ho tapaka ity jiro ity rankizy a! Tena marina za aloha vonjivonjentsika ny fanaovana veloma a! Dia hamerina kely an'ilay anankiray aho hoe misy calendrier izay no omaniko a, calendrier Antso Beaumartin anankiray a, dia calendrier an'ny Fête Parfaite anankiray a, ilay orinasanay a, dia misy autocollant stickers fanao eny amin'ny moto ny anankiray a, dia stickers fanao eny amin'ny tomobile ny anankiray, mbola ho resahako anareo ilay izy a, ao anatin'ny compte-ko a, dia misy fifaninanana kely izay azahoanareo an'ireo zavatra ireo a. Aza misalasala foana mi-s'abonner a. Sarotra mankasitraka aloha za. Ty ngamba ny vidéo mamarana an'le resaka herintaona nitsanganan'ity clash ty a. Nefa koa mety tsy dia hanao matetitetika mety amin'ny 2 taona indray vao afaka hanao an'le izy a. Fa na izany na izany ary dia tohizo foana ny fametrahana fanontaniana na ao amin'ny MP a fa vonona hatrany aho namaly an'izany a. Dia zay ngamba dia mametraka mandra-pitava mandra-pihaonantsika rehetra rehetra dia aza adino mi-s'abonner na ao amin'ny Facebook na ao amin'ny YouTube araho foana ny zavatra ataoko a sy ny kidaladala rehetra rehetra dia mandra-pihaona indray ao anatina clash anankiray vaovao indray a. Manenjika fa sao dia tapaka jiro. Bye bye! Bisous!